Manatra ny araba rivjerajaina amin'ity takarivan'ny asabotsy fa efatra ny volana Jiolay 2022 ity dia manasanao ampanajana zay anaraka hatramin'ny farany indray ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity manamarika ny andro tamin'ity androandroany ity ny vaovao mahakasika indrindra ny fanonganana ireo parlementaire ny gouvernemanta Jean Ravelonarivo fa nio-kevitra maro dia maro no noentin'izay misy ihany koa ny fanambarana samihafa izay hoentina amintsika amin'ity androandroany ity makasika indrindra ny raha politika mafapana eto amin'ny firenena zany ny amtoko ty mahiny koa nefa etsakilany dia efa miomakomana ao anatin'ny firosoana amin'ny kongresin zareo ao anatin'izany antoko zany sabotsy ny andro tsy adino mitondra antsika ny sehatra sosialy ny farana omaly fa telo ny volana jolay tokoa mantsy ny fivoriana harapotona ho an'ny antenimera-pirenena ny fandatsaham-bato amin'ny fanonganana ny prime ministre sy ny gouvernementany no nanamarika izany andro farany zany taorina ny fandatsaham-bato anefa ny fantatra fa mbola mijanona amin'ny toerany ny prime ministre lehibe ny gouvernementa ary ireo mpikambana ao anatin'izay gouvernementa izay tafajanona amin'ny toeran'ny prime ministre Jean Ravelonarivo rehefa tsy nahafen'ny fetra isa takin'ny lalam-panorenana roa pahatelon'ny solombavam-bahoaka ny vokatry ny latsambato natao omaly alina teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza tany amin'ny 110 sy sasany alina no nototosaina ny fandatsaham-bato solombavam-bahoaka 12 no nandatsabato naneo ny safidiny tamin'izay vato 5 no amin'ireo vato manakery no nandany ny fanonganana solombavam-bahoaka 17 kosa no nitsipaka ny fanonganana ny gouvernementa Ravelonarivo 17 no tonga nifidy ny isan'ny vasoatranarina 17 solombavam-bahoaka miisa 50 no nandany ny fitsipaham-pitokisana solombavam-bahoaka miisa 17 kosa no nitsipaka vato fotsy tsy misy vato maty tsy misy koa lalam-panorenana dia manambara fa ny roam-pahatelo ny solombavam-bahoaka no fetisa ilaina mba hahalany ny fitsipaham-pitokisana eto sika dia mahita fa tsy nahatratra zany na dia nandresy aza ny eny koa noho zany dia ambara fa vita ny fifidianana ary tsy lany zany ny fitsipaham-pitokisana ny gouvernementa naharitra adi-pamantaranandro maro ny fivoriana teny Tsimbazaza omaly ny alony latsabato dia nisy ny fifandraisen-dahatra teo amin'ny samy solombavam-bahoaka ady hevitra izay tena nafana ary nisy mihitsy aza ny saika fifandraisan-tanana teo amin'ny samy solombavam-bahoaka raha tsy ilazy zahay ny district Karamavony dia any amin'ny fahatsoto Matiatra ny resaka tsy fandriam-pahalemana dia mampijaly ny vahoakanay efa hoe taona mahery nanatona ny ministry ny filaminana anatiny nangataka ny ametrahana ny komisaria lasa ny taona mahery hatramin'ny androandroany tsy misy valiteny mazava poentina hanapina an'ireo vahoakareo ka raha ny tenanay manokana dia mahatsapa fa tsy ampy ny fandraisana andraikitra ary dia mitaona ny namana handany Partia teto ny prime ministre sy ny membre de gouvernement ray volana lasa izahay milokalokana rehefa nahafa-po ny tatitra zay nataony avy ao ato prime ministre androany anareo dia miteny hoe tsy mahafa-po ary mivadika izy amin'ny rano fanarana eto dia miteny hoe anareo toa vao fidim-bola sa anareo any manambaramasy dia miteny zay eto avy amatofolo sy anareo solombavam-bahoaka tsy ekenay raha tsy misy antony ampangaina
araka izany dia manohy ny asan'ny gouvernemanta Jean Ravelonarivo taorian'ny sedra latsabato tsy fampitokisana izay nitotosaina omaly alina tena ny lapan'ny Tsimbazaza.